parisien, mais vite vous l'amène. Manu Chano, ni logité. Allô. Tonifiante. 1, 2, 3, 4. Dynamique Malte, bien-être et vitalité. 3000 arrières. Tinte naïs. Rasoir Super Max. Super Max en rasoir amour en dîner totanan. Arrière dimanzaf zé la louvan malam. Telma, safit que numéro 1 Malagas, Manu Chawanaou. Indray amin'izao takariva ny alakamisy faraky ambin'ny folo ny volana aprily izao tonga soa tao anatin'ny le JT ireto ny lohatenitsika. Malona ny fitarainan'ireo vehivavy miasa any ivelany dia nandray fepetra ny fitondram-panjakana fa ho enjehina ireo mpanondrana sy ireo nahatonga ny fandefasana ireo vehivavy malagasy miasa any ivelany. Nanambara rahateo ny sekrimana ny syndika kristianina malagasy fa tokony misy paikady maharitra ho an'ireo vehivavy miasa any ivelany. Nahita mpiakarany 500 ny toekaren'i Madagasikara tamin'ny taondasa raha araka ny tatitra nataon'ny banky iraisam-pirenena. Fa izao arivo izao kosa no fantatra fa maty ny fitsaram-bahoaka niray tamin'ireo gadra misa enina tafaporitsaka tao amin'ny fonja tao maro antsetra raha toa ka voasamy belona ny telo hafa ndio kosa ny fikaroana ireo rola ambiny. Eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana dia tsy mbola resy lahatra amin'ny fanaovana ekografia ny ankabeazan'ireo vehivavy malagasy. Any ivelany dia nambara ny filoham-pisolotoerana ao Algeria fa ho totosaina ny 4 Jolay ho avy izao ny fifidianana filoham-pirenena any an-toerana. Fahatafaraka aminao tompoklasy tompoko vavy ary dia asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ny kolontsaina no ibanteorana ao anatin'ny tapany faharofo ny zanam-panjarana ho aiza no anisan'ny hoarahantsika miaraka amin'ny ho ianao sy ny insolite zao aloha asainay anao anaraka ny actu sy ny laune. Eo sehatry ny asa nandray fanapahan-kevitra ny fitondram-panjakana fa ho enjehin'ireo mpanondrana sy ireo nahatonga fandefasana ireo vehivavy malagasy miasa any ivelany. Miteraka olana sy fijaliana ho an'ireo vehivavy malagasy mpiasa tany ivelany izany. Isy ny famotorana ho atao ka ho asaina hanonitra ny karamanjoraindreo mpiasa sy ny lanirehetra tamin'ny fikarakarana ireo vehivavy malagasy ireo homeloka amin'izany. Tapaka nandritry ny filan-kevitry ministra fa ia mafy ny sazy azon'ireo mpanondrana antsokosoko ireo mpiasa malagasy mankany ivelany. Ovoakasika ihany koa ireo fantatra fa nandefa ireo teratany malagasy nampidina ka niara-ny herisetra na tsy nandrainy tamin'ny karamany. Ireo mpandefa sy ireo vororoy mivantana na ankolaka amin'ny fandefasana azy ireo no hanonotra ny lany rehetra sy ny tambiny rehetra mikasika ireo vehivavy malagasy nampidina. Izy koa ny fanaramaso manokana ireo toerana fanondranan'ireo vehivavy malagasy asany ivelany izay voarara sy tsy nahazona alalana ka raha imaso akaiky ny fivoahan'izy ireo ivelan'ny Madagasikara no ireo zotram-piaramanidina mampitohy an'i Madagasikara amin'ireo faritra voarary ireo. Izy kosa ny larana an-tariby manokana entina hahafahan'ny rehetra mifandray mivantana amin'ny tontona andraikitra manoloanan'ny kolikoly sy ny fanakanana tsy amin'ny antony itao amin'ireo teratany malagasy miditra sy mivoaka etsy amin'ny seranam-piaramanidina rehetra iraisam-pirenena. Ireo mpiasa malagasy manana taratasy ara-dalàna izay efa miasa ny ivelany kosa dia afaka mivezivezy malala ka eto an-tanindrazana. Hisy ny fanentanana sy fampahafantarana ny rehetra iarahan'ny ministera maro misalama anoloana ireo herisetra atao amin'ny vehivavy malagasy mandeha mitady ravinahitra na mifindramonina ny ivelany. Ho fampahafantarana azy ireo ny loza sy ny zavatra miandry azy ireo any ivelany indrindra ny an'ireo faritra voarara handehanana ila ravinahitra. Tsy misy tsony aloha ny fahazondalana hiasa mankany ivelany mankany amin'ireo firenena tsy ahitana maso ivoam-pirenena malagasy sy any amin'ireo toerana tsy manaja ny zon'olombelona ary any amin'ireo firenena tsy manana fehezan-dalàna mifehy manaja ny zoma-olona ny isam-batan'olona. Fantatra fa efa mbian-dalàna kosa ny fifanarahana arakasa na ny accord bilatéral de travail amina firenena maromaro tahaka ny Maurice, Koweït, Libye ary Arabie Saoudite.
Eu me disse tanto nisso é grande, tu conhece o apetra que nem pai que a de mahasta ou nem fã pietuna nem fã de façana a malagas nem vilania ou nem se crima na nem se indica nem cristiano na malagas. Izano ato de isturuana nem fã de anana antuxtuk já nem fã na zavana vora ia chance aqui lanzede nem metu que nem ministro nem as fazer vaula na wani reu malagas miseja ula na aragas ani moris na izaneza de manuana nem madagascar nem fã panzarina nem asamente que nem oite nem fikembana na irasapirenen mumba nem asa izai chimana marca nem faz a dona tamniti anjuaniti. Mandray anjara amin'ny fampandehanana ny toekarena eto amintsika ny malagasy miasa ny ivelany raha tsara karakara hoy ny sekretira jeneraly ny sendika kristianina malagasy raha ny hevitry ny sekrima mitaky vaaolana mahomby sy maharitra ny fampiatoana ny fandefasana malagasy hiasa ny ivelany. Namafisin'ny sendika kristianina malagasy ihany koa ny anaovana laharam-pamehana ny fametrahana solotenan'i Madagasikara amin'ireo firenena ahitana malagasy miasa. Mino zahay fa tsy hijanona elabe sahalan'ny ilay décret navoaka tamin'ny 2013 ilay izy hoe ahantona ny fahafahana mandefa ny olona mandeha miasa ny velany nefa efa dimy taona eny taona ty aoriana mbola tsisy ny tohiny zay fampiantonana zay ka lasa mivadika fandehanana antsokosoko. Ankoatra ireo vehivavy anjato nampodina avy any Koweta, voatsela ihany koa izay no nisy malagasy mahery ny 50 ny asa tany Maurice no niverina tanindrazana noho ny tsy fifanarana teo amin'izy ireo sy ny mpampiasa azy. Manazava ny fepetra raisina momba izay ny ministry ny asa sy ny asa-panjakana. Ny mikasika ny Maurice koa dia mbola vahana koa satria efa misy fifanarahany roa tota koa efa eo andalam-panaovana ary efa andalam-pamaranana mikasika ny ABT iraisan'ny Madagasikara sy ny Maurice. Mandroso amin'izao fotoana izao ny fiadivana amin'ireo fandehanana miasa tsiaradrary le misy fanandevozana isika malagasy izao tena miady amin'io mihitsiny. Mariana Faray faingo 75% ny tany tsy fananana asa eto Madagasikara raha ny antotanisana avoaka ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny asa na ny OIT. Zato taona ny siny izay ny OIT kavina anohanan'ny fanjakana ny mpampiasa ary ny mpiasa malagasy ny fampanjariana ny asa mendrika ary indrindra ny ady amin'ny tsy fananana asa sy ny fampiasana zaza tsy ampitona. Avantika teo aloha ny sehatry ny asa fa ny kolontsaina indray dia tsy ahivinary fa nametraka fanamby ny filohan'ny Rajoelina fa ho vita mialohan'ny 25 ny volana jona 2020 ny rovana Antananarivo. Tsy maintsy ho tanteraka izany hoy ny fanambarany androany raha nametraka ny vady fototra tao anaty rovany tenany tsy nirova irery any anefa no avaozina fa i Madagasikara iray manontolo mihitsy raha araka ny fanazavana androany. Tamin'ny taona 1900 ka hatramin'ny taona 1900 no naory ny mpanjaka Andrianjaka ny rovana Antananarivo ka ity lapany besakana ity no nisy voalohany. Ka io Andrianjaka io dia io zany nanorona ihany koa ity anarany hoe Antananarivo ity zany hoe tanyreo arivo dia nahitsy hoe Antananarivo izy ity. Ity zany dia ny androana ty besakana itya dia efa avy eo zany voaleloha mpanjaka maro mifandimby dia nanorona ihany koa misy lapamaromaro eto zay moa zany lay izy hoe le hoe manjaka miadana zany a dia io trano io manjaka miadana fa nyrova dia ny fitambarany ity toerany ity iray manontolo. Ny taona 1900 raha tsy ahivina no may ny rovana Antananarivo levina tamin'izany ny vakoka navelan'ny mpanjaka ny fandimby. Isan'ny fampanantenanana nataony ny filoha Andriniriana Rajoelina arak'izany ny amerina amin'nyloany ny rovana Antananarivo mialohan'ny 25 Jona 2020. No amafisiny androany fa laharam-pahamehana ny fanamboarana izany satria avy eto no hiainga ny fampandrosoana rehetra. Thank you.
Madagasikara no vita tsy hoely. Rova mampivoatra ny harenan'i Madagasikara sy ny hatsaran'i Madagasikara iray manontolo. Fa ity rova ity kosa, rehefa vita ny fanamboarana an'izay besakana izay no anomboka atao amin'ny alalan'ny tolobidy satria asa mpanjakana moa araka ny hahafantarantsika azy. Ity lapany besakana ity no atao voalohany. Manaraka avy eo ny fanatsarana ny lapany manjaka miadana. Rehefa vita ny asa fanamboarana dia angatahana ho atao isan'ireo vakoka iraisam-pirenena ny rovana Antananarivo ny filoha Andriny Irina Rajoelina Androany. Raha ny famitanany ity rovo ity, raha ny famitanany ity lapany manjaka miadana ity, dia afaka ataontsika hoe afaka folo taona vao mety ho vita. Fa isika miasa aingana ary izay teny lazaintsika tsy maintsy ho tanterahana. Ary izay ny teneniko hoe afaka heritaona hore arehan'ny Malagasy dia ho vita ity lapany manjaka miadana. Androany no nametraka ny vady fototra teto anatirova ny fitondram-panjakana. Vady fototra izay mariky ny fanomboana ny asa fanatsarana ny rovana Antananarivo. Mikasika ny fitantanana raharaham-pirenena kosa indray, mahery ny enimpolo ireo tompon'andraikitra ambony vaovao voatendry isahana ireo asam-panjakana isan-tokony nandritry ny filan-kevitry ministra izay nitanterahana omaly. Isan'izany ny fanendrena ny lehibe ny etat-major jeneraly ny tafika malagasy dia ny general de division Rakotoniriana Théophile Justin, akoatra izay ihany koa dia ny solon'ny tale jeneraly ny ORTM teo aloha na ny ofisin'ny radio sy ny fahitalavim-panjakana malagasy i Belalay Jean-Yves Evariste, mamitina fo izay ary fanendren'izay ary ity vaovao entiny rindra tahiry sy misara zavanjatovo ity. Mitoetra ny fanoloana ny toeran'ireo mpitantana sy mpiasam-panjakana ambony nandritra ny filan-kevitry ny ministra. Araka ny tolo-kevitra avy amin'ny Prime Ministra dia voatendry isahana ny ofisy nasionaly ho an'ny fanjarian-tsakafo isolofin'ny Irina Lucie hitana ny toeran'ny mpandrindra nasionaly izay andimby ny toeran'ny ambinitsora Velo Arsan. Lehiben'ny etat-major jeneraly ny tafika malagasy kosa ny jeneraly Rakotoniriana Théophile Justin, izay efa lefitra faharoan'ny semgama ihany koa nanomboka ny taona 1940. Andimbin'ny toeran'ny Eric Ratsimbazafy, sekretera jeneraly ministeran'ny raharaham-bahiny teo aloha ihany koa i Ratsimandaotahiry Miakadaza. Noravahina avokoa ny mpikambany filan-kevi-pitantanan'ny OMNIS na ny ofisy pirenena, misahana ny harena kibonitany sy ny indostria strategika ary isana sola azy ireo taorian'ny fanafoanana ny didina ny endriny 20 martsa lasa teo i Stéphanie Delmotte Carl Narcisse. Ankoatry ny fanendrena ny tale jeneraly ny polisy pirenena vaovao ny commissaire divisionnaire de polisy Rakotozanandany Marius dia ny soloana avokoa ireo taleparitry ny filaminam-bahoaka misa 20 raha ho any eo anivon'ny ministera ny sirasera sy ny kolontsaina indray hitantana ny sampandraharamiady amin'ny cybercriminalité ny chef d'escadron Andrenarson Ery Lalatine. Isolo ny tale jeneraly teo aloha Joara Voajanahary ary oloha laharan'ny ORTM amin'izao fotoana i Belalay Jean-Yves Evariste talen'ny M3TV sy M3FM tao Mahajanga teo aloha. Sento ao anatin'ny dokam-barotra indray ary isika aloha iverineto afaka fotoana foy. Taorian'ny ireny dokam-barotra ireny no hijerevantsika indray ny vaovao ara-toekarena ny sosialy sy ny trangam-piarahamonina. Nanamafy ny fiatsaran'ny toekaren'i Madagasikara tamin'ny taondasa ny tatitra nataon'ny banky iraisam-pirenena.
tapiakarana dimy sanjato izay isany nandresany sehatry ny fambolembary anjara betsaka kokoa tsikaritra ny fiainambidiny vokabary atra amin'izao ity rafitra iraisam-pirenena ity nanampy ny toepahasalamana ekonomika ny Madagasikara ihany koa nefa raha araka ny fanazavana ny fitombo ny fanafarana ny vokatra malagasy izay aondrana any ivelany ny andindiny ary iarahna amin'ny rindra tahiry sy misy sarazafinjatovo ny abo ny toekarem-pirenen'ny Madagasikara tamin'ny ankabeny raha ho an'ny taondasa niakatra ambony avokoa ny tondrona andrafitra izany raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena nanampirofo fiatsaran'io ny tampiakarana dimy isanjato teboka maromaro no niantoka izay fandrosoana ara-toekareny izay hoy ny fanazavana voalohany tamin'izany ny fiatsaran'ny vokabary tamin'ny alalan'ny fampitomboana na fametrahan'ireo fotodrafitra zagoavana tahaka ny toadrano fanomezana masim-boly sy tosika ho an'ireo tantsaha natomboka tato anatin'ny dimy taona noho ny fiakaran'ny vokatra dia niena ny vidim-bary teny ampotiny ary tsikaritra atreny an-tseny izany nanampitosika ny firoboroboan'ny toekarena malagasy ihany koa nefa ny fahamaroa ny fanafarana ny vokatra malagasy tany ivelany mba hahafahana mampita nyvantana izay fiatsarana ara-toekarena amin'ny vahoaka izay nanazava mpahay-toekarena fa zava-dehibe ny tokony ahaizan'ny fanjakana mametraka politika matotra anohizany ity fahombiazana efa natomboka ity isany tokony hojerena amin'ireny ohatra ny vidintsolika manokana dia izay na tonga any présenté an'la partie du an'la rapport la resaka momba ny gestion prix des carburants satria iny izany afa fanjakana mamoaka manokana vola mba hahafahana manatsara kokoa ny fiaina vahoaka fa tsy hoe ampiasaina ho an'olona vitsy fotsiny dia teboka fahatelo farany nanokana ny banky iraisam-pirenena fifatohana manokana ihany koa ny orinasa mpanjakana jirama fantatra tao anatin'izany fa mbola azo heverina ny fiarenan-dohany ity orinasa ity raha toa mandray fepetra aingana ny fanjakana fohibe ny jirama izay idirany trosa amina miliara isam-bolana saingy afaka nampy ny vola tokana ho an'ny fampandrosoana raha toa ka tratra ny fametrahana ny fahaiza-mitantana izay no nikasika niny fa eo amin'ny lafi ny fampianarana ambony ny ato tamin'ny fitokonany aloha manomboka androany ny mpampianatra mpikaroka eo anivon'ny CSS nisy radio ny dinika niarahany CSS sy ny avy amin'ny ministera ny fampianarana ambony ka nanaovana laharam-pahamehana ny fiarahana mikaroka vahaolana ary ankilana izay dia manentana ny ijerena izay fitakiana azo tanterahana ao anatin'ny fotoana fohy ny prime ministra hotaterina amintsika ary atao anatin'ity fanadiadiana ity ny fanehokevitry ny lehibe ny governementa momba izay toetra raha izay miverina amin'ny loany toy ny isan'andro ny fiainan'ny mpianatra tetỳ Ankatso androany tsy sakana fa ny voataky ny mahazatra ny vavady idirana ao amin'ny anjery manontolo nanilaza ny anatevin-daharana ny fitakiana taon'ny CSS azy ny mpianatra eny Ankatso fantatra fa nampianto ny fitokonana aloha ny mpampianatra mpikaroka manomboka amin'n'ity alakamisy ity naneho hevitra sy nitondra ny fomba fijeriny momba izay toetra raha izay kosa ny prime ministra lehibe ny governementa ka nambarany fa mametraka lamina isiny ny dinika sosialy hatrany ny fitondram-panjakana ny raharaha eo anivon'ny oniversité amin'ny ankapobeny dia tsy afaka tsy fampiresana amin'ny ramatoa ministra tompony andraikitra amin'izany efa ivo mbola ivo ny vavahady ny ramatoa ministra misahany fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa zay mahita amin'izao fotoana zao a ao anatin'izany fifandiniana zany a dia aza atao ny maminaviana inona daolo ny vahaolana zay mety misy izay ko dia manentina mba ho tena ijery tsara inona no fitakiana azo tanterahana ao anatin'ny fotoana fohy nisy ny fanazavana avy amin'ny loharanom-baovao ka nahalalàna fa nidinika niaraka tamin'ny ministera ny fampianarana ambony ny solotenany CSS androany dinika izay naharitra ora roa ka FDB nivoatra tamin'izany ny fanaovana raharam-pahamehana ny fifampiresahana sy ny fiaraha-mitady vahaolana midika ary ve izany fa tsisy intsony ny fitokonana ataon'ny CSS andrasana ny tonyny raharaha
Famalona ny zavatranga ny maro antsetra dia nilaza ary nanambara ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement androany fa tsy nanao ny asa niaraka ny tokony ho izy ireo mpiandraikitra ny fonja ao maro antsetra. Antony nahatonga ireo gadra misa enina nitsoaka ny fonja tao maro antsetra ny aliny daladala sadeo efa mandeha kosa amin'izao fotoana izao ny fanarandi ireo gadra ireo ary ho amafisina ny fanaraha-maso ny fonja. Efa mandeha amin'izao fotoana izao ny fanadihadiana mikasika ny navaky ny fonja ny maro antsetra. Tsy azo avela amin'izao iny tranginy raha ny fanazavana. Isan'ny fepetra noraisin'ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement arak'izany ny anamafisana ny fanarandi ireo gadra tafapirizaka ireo. Olana nefa raha ny fampitam-baovao dia tsy nisy sarin'ireo gadra tafatsoaka ireo tao amin'ny mpandrarahan'ny fonja. Fantatra fa tao anatin'ny fotoana izay nisy ny olana teo amponina sy nizareo teo anivon'ny polisy pirenena no nisian'izao fonjavaka izao. Fanjavatra tsapa dia misy tandrevaka tokoa ny asa teo amin'ny zareo mpikarakara ny fitantanany fonja tao marantsetra ka mbola ho adikadiny lalina zany dia ho hitantsika eo zany makasika an'izay. Ny talata tokony ho tamin'ny folo ora sasany alina lasadeo no vaky ny fonja ny maro antsetra ratsiahivina gadra misa enina no tafaporitsaka tamin'izany. Raha ny fanazavana avy amin'ny zandary avy eo amin'ny rihana ambony izay misy ny fandrian'ireo gadra no nanosiran'izy ireo rehefa avy nisorony ny fanitso tamin'ny tafontrano. Body fotsiny izy ireo an-trano no nahafatipatitra nahafahan'izy enina amin'ny rahalahy nidina ny rindri-trano sy nananika ny tamboho. Efa nitady lalana nitsoaka ny fonja ny iray tamin'izy ireo ny taona 72 ratsiahivina saingy tsy totosa izany. Araka ny fanazavan'ny lehibe ny sampandrarahan'ny fonja ao maro antsetra dia tsy mbola voatsara ireo gadra ireo ary famonoan'olona no antony hitazomana azy enina amin'ny rahalahy raha ny fantatra. Manany amin'izao zava-misy izao etsekilan' izay ny mponina ao maro antsetra. Ireo izao arivo izao ianreo no nahafantarana fa matin'ny fitsaram-bahoaka ny iray tamin'ireo gadra misa enina tao maro antsetra. Ny telo kosa voasambelona mitohy ny fikaroana ireo rola aminy manampy ireo zandary amin'ny fikaroana ny fikon'olona any an-toerana raha ny fampitam-baovao mandra-piandry ny fampinampariana ny sarin'ireo gadra telo lahy izay tsy mbola hita. Vadika lafim-baovao hafa indray isika trangam-piarahamonina no teny tsiadana lehilahy roa no tototry ny tany rehefa niady fototra teny tsiadana akaiky ny ekara. Androany tamin'ny efatra ora sy fahatelony teo ny sampana mpamonjy vona no naray antso momba izay efa tafavoaka ny fokon'olona iray tamin'izy roalahy izay telo ambin'ny 40 taona ary nentina teny amin'ny hôpitaly saingy namony ainy. Naharitra 10 minitra kosa ny fikaroan'ny mpamonjy vona ilay lehilahy faharoa 40 taona ary manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly izy amin'izao fotoana izao. Resaka fisotokiny indray kosa olona efatra voaroiroy io mpisandoka ho mpindrana sy mpamokady entana no tratran'ny polisy. Ny taratasy mpanjakana osoka no entiny manao izay asaratsiny izay ireo lahatra taribi samihafa izay ampiasainy no nahafantarana ny sambotra azy ireo tsikelikely ny vaovao izay tateriny domonina Randrenarivo sy Stéphane Rakotomalalary no mitatitra ny antsipriany izay. Vororo io mpikambana amina tambazotra na mpisoloky ireto olona ireto raha nambara ny mpitandron'ny filaminana efa heritaona izay nikaroana azy ireo milaza fa mpindrany entana mantsy izy ireo ka nefa avy eo tsy averiny amin'ny tompony intsony ny entana. Ny taratasy mpanjakana hozika eny aminy no entiny manao ny asa ratsiny. Rehefa tonga ny fotoana tokony hamerenana ny fitaovana dia manjavina miaraka amin'ny entana ireo olona. Maro ny olona efa izay voan'izy ireo ary mitombo hatrany ny fitarainana azo ny polisy manerana ny komisaria eto andrenivohitra. Ny farany izay vorain'ny polisy dia ny datin'ny 13 ny volana martsa lasa teo ka nahatratrarana laharana finday iray nahafahana nao fitsiriana ny adresiny izay nampiasa ny laharana farany. Ny 15 ny volana martsa kosa no voasambotra ny iray tamin'ireo voaroroa io mpisoloky izay nisoratra tamin'io laharana antarobi voalaza io ka nanonona ny namany rehetra io lehilahy io avy eo. Betsaka ny mpanaraha efa voasolokona izy ireo a ary rehefa nataony fikaroana dia saika hita avokoa ny fitaovana rehetrarehetra voasolokony reto a andehan'olona reto. Rehefa vita ny fanadiadiana dia natolotra ny fampanaovana omaly atalata
Nanjaka tatoato resaka fisolokiana izay ataon'ny diolahy tony fisolokiana amin'ny alalan'ny karatra mampanao gazety sy ny taratasim-panjakana manentana ny tompona andraikitra hijery izany akaiky hatrany. Sehatry ny fahasalamana indray ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza dingina ny iray tokony atao ao anatin'ny fisafoan'ny reny bevoka ny ekografia na ny fitarafana izany rano nambaran'ny mpitsabo. Ireo reny mipetraka lavitry ny renivohitra ny tena mbola tsy resy lahatra manao an'io fitiliana mialo io manao anary ny saran'izay fanaovana ekografia izay amin'izao fotoana izao. Inona ny tena mahazava-dehibe ny fanaovana izay ary fotoana takany ahoana no anaovana azy? Manampy amaly ireo fanontaniana ireo ary ity fanadiadiana nataony domona Randrenarivo sy Stefondra Kotomalala ity. Telo alina ariary eo amin'izao fotoana izao ny saran'ny fanaovana ekografia eto amintsika. Ny tsy fahampian'ny enti-manana sy ny tsy fahalalana no sakana tsy hahafahan'ny reny bevoka misafo amin'ny ankapobeny. Ny ekografia no mamantatra mialoha ireo tsy fahatombombanana misy eo amin'ny zaza sy ny fepetra raisiny eo ampiterahana. Natao izany mba hanenana ny tapa-hafatesan'ny zaza na ny reny eo ampiterahana. Ohatra misy tsy fetezana aty amin'ny colonne vertébrale. Hita zany misy ohatra hoe aty amin'ny orona de any amin'ny tanany ohatra hoe tsy misy tananila de hita amin'ny ekografia zany izay. Intelo miantoana farafahakely ny reny bevoka no tokony manao ekografia mandritra ny fotoana hitondrany vohaka ranona fanambaran'ny mpitsabo. Ny fisafoana voalohany no alalana ny isan'ny zaza sy ny daty mety hahaterahan'ny zaza. Miatomboka eo amin'ny ekografia faharoa indray ny fanaraha-maso ny fitombon'ny zaza sy ny firafitry ny vatany. Ny mampiavaka ny ekografia fahatelo dia ny fijerena ny fipetran'ny zaza ao an-kibo. Marina fa ny zaza mipetraka ivelan'ny tranon'ny zaza no tena atahorana hitarika fahafatesan'ny reniny. Eo no tena ilaina ny fandidiana eo ampiterahana raha ny nambarany ny mpitsabo. Ny ekografia zany tsy mba ohatran'ny radio. Matoa zany ny vazahana na hoe ekografia obstetrikaly ekografia natokana ho an'ny vehivavy bevoka dia ary zareo koa manao ekografia an'ny vehivavy bevokany a dia tsisy tsisy lafiratsiny le izy dia tsy tokony matahotra isika rehetra any ambanivolo a izay matahotra manao ekografia tena tsy nahitana vokadratsiny a ny ekografia amin'ny fahasalaman'ny olombelona. Manome ekografia maimaipoana amin'izao fotoana izao ny toeram-pitsaboana Marie Stella Analamahintsy. Nanomboka ny alatsinainy sahateo ny fisoratana anarana amin'izany ary tsy hifarana ratsiny amin'ny zoma 5 aprily ho avy izao. Ekografia intelo miantoana maimaipoana no azo amin'izany. Any ivelany kosa any Algeria namitandrin'ireo Algeriana manohy ny fitokonana sy ny fidinana an-dalambe androany ny lehibe ny tafika any an-toerana. Ankoatra dia nambarany filoha mpisolotoerana fahotontosaina ny 4 jolay ho avy izao ny fifidianana filoham-pirenena ao Algeria mangataka ny ananganana komiti mahaleotena fidian'ny vahoaka hitondra mandritra ny tetezamita ary anomana ny fifidianana filoham-pirenena malalaka demokratika ary eken'ny vahoaka kosa nefa ny ezakilan'izay ireo Algeriana. Mitohy ary mihamafatra ny fitokonana nataon'ireo mponina ao Algeria amin'izao fotoany. Mitaky tsy misy atakandro ny ialahany ireo antsoin'izy ireo hoe 3B isany ireny Abdelkader Ben Salah izay filoham-pisolotoerana eto Algeria amin'izao fotoany. Eo ihany koa Belaziz ary Bedoui. Nampitandrin'ireo Algeriana manohy ny fitokonana sy ny fidinana an-dalambe kosa nefa androany lehiben'ny tafika Algerianina. Dia tsy ankilan'izay kosa nambaran'ny filoham-pisolotoerana fahototosaina ny 4 jolay ho avy izao ny fifidianana filoham-pirenena eto Algeria. Nanamafy moa ny jeneraly Ahmed Gaid Salah fa vonona ampangarara tanteraka ny fitantanana mandritra izao tetezamita izao. Ankoatra io dia nanameloka ny fitsabahana izay ataon'ireo firenena ivelana izy indrindra la Frantsa izay miteraka fikorotanana eto an-toerana fa indrindra eo amin'ireo vahoaka sy ny mpitondra. Nous demandons leur départ à tous. Nous ne voulons plus de Ben Salah. Takni fialan izrehetra amin'ny fitondrana izay, tsy mila ny Ben Salah, na ny General Gaid Salah, na ihany koa ny Prime Minister Bedoui, tsy mila ny gouvernement intsony izay. Mangataka ny ananganana komite mahaleo tena fidin'ny vahoaka izay,
hitondra mandritra ny tetezamita ary anomana ny fifidianana filoham-pirenena malalaka demokratika ary eken'ny vahoaka. Il faut savoir qu'en Algérie, Tsayevna fa saika tsy lozany osika sy ny alabady foana tramin'izay ny fifidianana teto Algérie. Saika manome vahana sy tombon-dahany hatrany ireo antoko eo amin'ny fitondrana foana mantsy ny fifidianana teto an-toerany. Izay indrindra nefa no isan'ny toerana ireo mponina fatratra amin'izao fotoana. Fahizana any ivelany hatrany isika voasambotry ny polisy britanika omaly alakamisy i Julian Assange ilay mpamona ny tranokala WikiLeaks izay niafina tao amin'ny ambassade ny Equateur tao Londres nanomboka tamin'ny taona 2020 nesorina tamin'ny ihany koa akoatr'io ny sata mampitsoponenana ara-diplomatika azy tsy ahivina fa isan'ny vesatra anenjehana azy ity ny famoana tsy ambaradelo mikasika ny fanjakana amerikana tao amin'ny WikiLeaks. Julian Assange a été arrêté à l'intérieur. Tato amin'ny fouibe ny ambassade ny Équateur et Londres no nisamborana ny mpitandro filaminana an'i Julian Assange. Ireo tompon'andraikitra teto anivon'ny ambassade ihany no niantso ireo polisy britanika ka nafahany ireto faran'ny roso tamin'ny fisamborana azy. Nanomboka ny volana oktobra lasa teo, noferan'ireo mpitondra eto Équateur ny fitsidiana sy ny fifaneraserana ity mpanorona ny WikiLeaks ity noho ny aiai ny amin'ny mety hitsabany raharaham-pirenena ao an-toerana sy ny any amin'ny firenen-kafa. Nambaran'ny filoha ekoatoriana Lenin Moreno fa antony ny antsoan'izy ireo ny polisy britanika hisambotra ny Julian Assange ny toetra tsy mendrika nasehony sy ny herisetra nataony. Ao anatin'ny fitsinjovana ny fiandrianam-pirenena rahateo indrindra no nanesorana tamin'ny sata mampitsoponenana ara-diplomatika sy ara-politika azy. Tsayivina fa isan'ny vesatra anenjehana azy ity ny famoana tsy ambaratelo mikasika ny fanjakana amerikana tao amin'ny tranokala WikiLeaks. Teo ihany koa ny didy fampisamborana navoaka ny fitsarana tao Londres izay nahafahana ny sambotra azy ary notanana mponjavonjy maiky. Taorian'ny fisamborana azy dia nanao fanambarana ny fanjakana amerikanina mangataka ny amindrana ny fitsarana azy ao Etazonia. Nanamafy kosa nefa ny filoha ekoatoriana fa tsy hanao izany noho ny fanamelohana ho faty mety ahazo azy. Marina fa hiakatra fitsarana tsy hoela ao amin'ny tribonalin'ny Westminster ihany araka izany i Julian Assange. Izay no mahakasika ireny vaovao ireny fa ampatsiahivina aminao ary aloha fa nandray fepetra ny fitondram-panjakana amin'ny fanenjehana ireo mpanondrana sy ireo natonga ny fandefasana ireo vehivavy malagasy miasa any ivelany manoloana fitarainan'ireo vehivavy ireo hatrany. Nanamararatoe ny sekrima na ny syndikany kristianina malagasy fa tokony spekiady maharitra ho an'ireo vehivavy miasa any ivelany. Nahitam-piakarany kosa 500 ny toekaren'i Madagasikara tamin'ny taondasa ny ao araky ny tatitra nataon'ny banky iraisam-pirenena. Izao rivo izao ihany koa no fantatra fa matin'ny fitsaram-bahoaka ny iray tamin'ireo gadra miisa enina tao maroanjetra raha toka voasambelona ny telo hafa toy ny fikaroana ireo rola ambiny. Toy izao indray kosa no miandry anao anatin'ny tapany faharoa anarahanao ny zanam-pandaharana hoaiza anarahanao ireo fandaharam-potoanany oronan-tsary eny amin'ny plaza Ampefiloha amin'izao farany herinandro izao. Sary kosa no entina amintsika androany atao anatin'ity hoianao itya sarina mpilalao oronan-tsarimihetsika azo lazaina hoe manana ny maha izy azy dia i Jackie Chan. Zazalahy kely iray roa amby sivifolo amby zato kilao naniry mafy ny hena no entina amintsika ao anatin'ny hafa kely amin'n'ity androany ity. Irendray ary no miandry anao ao anatin'izay tapany faharoa izay aza mizaraka aminay.